Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy faha 29 ny volana jona amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny zoma faha 30 ny volana jona amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana mahakasika ny alin-drano amin'ny amorontsiraky ny Madagasikara. Ny amorontsiraka atsinanana no anombohantsika ny toetry ny andro, tanjona Bobamomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana manomboka ny tolakandro, izany hoe ny rahampitso tolakandro izany dia manomboka hisy ny orana ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Anonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angosy hatrany Mahanoro, anorana miatoato ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1.7 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana miatoato ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora rehefa manalavitra ny amorontsiraka. Manonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1.5 metatra. Ho an'ny amorontsirak'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena kosa, hanorana amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ary ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray ny zoma maraina. Anonja be nahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2.5 metatra, hahatratra 2.7 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy any atsimo. Ho an'ny amorontsiraka andrefan'ny Nosy kosa, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, baliaka ny masoandro ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo ary ho avy atsinanana kosa any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 28 kilometatra isan'ora, fa hiovaova any avaratr'i Toliara ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany Tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 0.8 metatra, hahatratra 1.3 metatra any amin'ny tapany atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho an'ny tanjona vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 0.4 ka hatramin'ny 0.7 metatra. Analalava hatrany Tanjona Bobaomby hibaliaka ny masoandro. Ny rivotra kosa any avaratr'i Nosy Be dia ho avy atsimo atsinanana amin'ny maraina ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ny any atsimon'i Nosy Be, hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 19 na 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 0.8 metatra.